Sénégal moa reto contre antsika reto. Le Sénégal angaha moa ki tena tonga de akaiky ny masoandro, fa tena tonga de hita eny amin'ny tarehan zareo tena mainty. Le rayon UV io angamba tonga de concentré any amin'ny tarehan zareo daholo. Jerendry tsara fa matetika le mainty be ohatr'izao mahay mihazakazaka be, satria reo nga taloha irakiraky ny mpanjaka e. Zany mahatonga reo mahay mihazakazaka be ohatr'izao. Taiza ndry mbola hita mpanendaka hoe fotsy sy tsobolo? Soa ihany aloha e, soa ihany fa tsara safidy ny ray aman-dreny tamin'ny vady, satria de mba mivoaka ohatran'izao. Fa teneniko andry, taloha raha misy lalana goaka be ohatran'ny eo 67 io, de maka bandy mainty be anankitelo fotsiny ndry, de atsatsika rendrika atao goudron eo, tsy mila mitady famatsim-bola. Ny fiainana taloha ankizy tsotra e. Ny antony anafarako anareo ankizy mbola tsy manambady io hoe eritrereto tsara fa hitandry very le mitazona épicerie io ny vady, hitandry ny mainty be iny sady ngita volo, de zanany tsy maintsy manao lissage zay vao afaka atao brushing, fa tsy afaka tonga de hoe syto. Na teneniko andreo fa za rehefa mandalo alohan'ny trano kala very, savaiko ny ordure-ny farafahakeliny a boîte-na défrisage anankitelo no hitako ao isan'andro. Zay nge le teneniko andreo hoe dépense be ho ale izy, fa tsy resaka tsy fitiavana e. Sady ny ankala very koa tsy mba le hoe ngitangita tsotsotra, fa tena le hoe ngita pro max premium reny nalainao, de dépense be. Ary misy mainty koa le ekipantsika tena tonga de lasa mifangaro amin'ireto Sénégalais reto, nefa ngeky feno e, feno vazaha mahay manao baolina be. Hitako foana izy rehefa mandalo io, fa manino reny tsy manao amin'itony fa lasa olona mainty no a? De ny olona zany zao raha mijery an'io de mieritreritra ny olona hoe mainty be daholo tsika Malagasy, nefa jerentsika sindry tsika taranaka Andrianampoinimerina tsika. Raha alaina raha mbola misy trace-ny Andrianampoinimerina, fa tony raha ny tokony ho izy, tokony dokera ny asany, de mpanao dalina sy mpanetsina tatatra, de inona ny alehany eny amin'ny télé eny? Tarika izy iny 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 maty nandefa ary izy misy mahery zareo. Ka raha taloha io a, de na natsomy mpanjaka na sainy mpanjaka ninambary niaraka tamin'ny alika. Fa ny sipanikala fara zao mainty sa fotsy? Mainty, mainty. Fa azo rodika ala fara sa bevoka, tsy manatsafidy afa-tsy zay aloha. Tonga de asory anatin'ny lisitry ny mariazinareo fa tsy afaka amin'io e, tsy afaka ako ay any andafy ny mariazinareo. Fa izy zany mainty, izy ngita volo fa manam-bola ka. Satria manko a, ny mainty aty Madagasikara tsy mitovy ny mainty any andafy, satria any andafy a, matetika zareo eo amin'ny 2 volana eo fotsiny no tena midanika masoandro, fa ny ankoatran'izay zareo anatina rayon frais sady malokaloka foana ny andro, de somary fotsifotsy zany zareo, de zany hoe tsy de maninona ihany. Ka raha mety fotsiny de mba alefa mialoha ny certificat d'hébergement anaovana le passeport, de le tenue hoe inona le tenue, inona le thème, de tonga de alefako ny taille-ko zany. Raha ambony izy de S, de raha